Sy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sy sika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no izy ho antsika isanjivaky. Sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous. Pas si que toi. Fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fa olo raika tokotra isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiantony tsara ranolotra ny ainy olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy dia sambatra antsika mahasafa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiregny, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Rabarson eto amin'ny radio fania. Nony fitiavan'i Kristy atsika olombelona rehetra tsy ankalavaka dia hoy izy nilaza hoe tsy nafenoko tamin'ireo nandatsahy ny tavako, ary fantatro fa tsy homenatra aho. Ary nilatsa ny tenany ho ambany izy ka nasandratr'Andriamanitra ambony indrindra. Ny voary manontolo, ny hoby, ankaravoana, ankafaliana, ary ny loabava nanao hoe hisaorana ane ilay avy amin'ny agnaran'ny Tompo. Faly manombalatsaratsika jiaby ho vetsinkanavaka. Mpiaino magnaraka ampinoagna tsy tapaka ity onjapeo mamitsika ity. Onjapeo natao ampitambatra atsika olono raiky. Onjapeo natokagna hagnitaragna ny vaovao mafalin'i Kristy. Agnatin'ny vanimpotoagnan'ny sampankazo atsika, alahady ny sampankazo, l'eglizy magnerantany ny anty manolotra ny lohahevitry lehibe amintsika dia ny hoe ny fahatsiarovagna ny nidiran'ny Tompo tao Jerosalema, ary ny fandinihana ny fijalian'ny Tompo. Arak'izay ny ary andehantsika hitandregny ampitiavagna, ampinoana ny fampianarana arosin'ny son excellence monseigneur archeveque Benjamin Marc Rabarson amintsika amin'ny alalan'ireo vakiteny masina maro samihafa atolotry l'eglizy amintsika ny any, izay araha ny fagnazavagna sy famakifakagna ny toroteny ndraiky fampianarana atolony amintsika inany ity. Fankalazana ny tenin'Andriamanitra. Vakiteny masina voalohany. Bokin' Izaia mpaminany. Nomeny Tompon'Andriamanitra ny lelan'ny mpianatra aho mba ahaizako mankahery ny reraka amin'ny teniko. Mamoa ahy isa-maraina izy. Mamoa ny sofiko izy mba hiainoako ohatra ny fiainoan'ny mpianatra. Nosokafan'ny Tompon'Andriamanitra ny sofiko, ary tsy mba nanohitra aho na ny hemotra akory. Natolotro tamin'ny mpikapoka ahy ny lamosiko, ary tamin'ireo nanongotra ny volombavako ny takolako, ary ny tavako tsy nafeniko tamin'ny latsa sy ny rora. Fa ny Tompon'Andriamanitra namonjy ahy, ka ny latsa tsy nahaketraka ahy, ka ny tavako nataoko manaka ny afo vato, ary fantatro fa tsy homenatra aho. Izany ary ny tenin'ny Tompo isaorana ny Andriamanitra. Thank you.
Vakiteny masina faharoa, taratasiny masinda Paoly Apostoly ho an'ny kristianina tany Filipy. Ry kristianina havana, na dia tao amin'ny fomban'Andriamanitra aza i Kristy, dia tsy nihevitra ny fitovian'ny saranga amin'Andriamanitra ho zavatra nobaboiny, fa nialany izany tamin'izy naka ny fomban'ny mpanompo, ka tonga mitovy amin'ny olombelona sy hita olombelona tamin'ny fisehoany rehetra, ary nilatsa-tenany ho ambany hanaiky hatramin'ny fahafatesana, dia fahafatesana tamin'ny azo fijaliana. Ovalin'izany kosa, dia nasandratr'Andriamanitra ambony indrindra izy sy nomeny anarana mihoatra ny anarana rehetra, mba handoalika amin'ny anaran'i Jesoa avokoa ny lohalika rehetra, na ny any an-danitra, na ny ety an-tany, na ny any ambany, ary mba hanaiky avokoa ny lela rehetra, fa i Jesoa Kristy dia tompo efa niditra any amin'ny voninahitr'Andriamanitra ray. Izany ary ny teniny tompo isaorana ny Andriamanitra. Lori Christi, panzaka nareta, mi tenena tumpuo, ameluna nasava. Tira neva Lori Christi, panzaka nareta, mi tenena tumpuo, Umbantsika menaka fianene tompo Utanteraka tokoanie iza Evangel masina nisoratany masinda itoane Vonin'Andriamanitreo anao itompo Rehefa nanakaiky an'i Jerosalema Jesoa sy ny mpianany ka tonga tao Betifazy anilan'ny tendrombohitra Oliva, dia naniraka mpianatra roa lahy Jesoa ka nilazany hoe
mankanesa amin'ny tsy vohitra tandrifinareo itsy. Ary rehefa mbio ao ianareo, dia ahita mpondra vavy mifatotra sy ny zanany eo aminy. Vao izy dia eto aty amiko. Ka raha tahiny misy miteny aminareo, dia ilazao hoe misy ilan'ny tompo azy, dia avelany hoentinareo miaraka amin'izay izy. Ary tonga zany rehetra izany mba ho tanteraka ity teny lazain'ny mpaminany hoe lazao amin'ny zanakavavin'i Siona hoe indro ny mpanjakanao mankeo aminao, malemy fanahy sady mitaingina mpondra, dia zanakampondra mitondra jobo. Dia nandeha ny mpianatra ka nanao araka izay nasian'i Jesoa nataony. Dia nentiny ny ampondra sy ny zanany ka nataony teo amboniny fitafiany. Dia nitaingina teo Jesoa. Be ny vahoaka namelatra ny fitafiany teny amin'ny lalana. Ny sasany kosa nakarantsakazo, dia nampiahaka azy teny an-dalana koa. Ary ny vahoaka ny aloha sy izay nanaraka azy samy ny antso nanao hoe ozana ho an'ny zanaki Davida, isorina ny ilay avy amin'ny anaran'ny tompo, ozana any amin'ny avondrindra. Ary no ny tonga tao Jerosalema izy, dia taitra ny tao an-tanàna ka nanao hoe iza moa izao? Ary ny vahoaka nilaza hoe izy no Jesoa mpaminany avy any Nazareta any Galilea. Eraneo anao ry Kristy, mpanjakana rehetra, mitenena tompo ao amelona nazava. Eraneo anao ry Kristy, mpanjakana rehetra, mitenena tompo ao amelona nazava. Izany ary ny tenine tompo, derane ho anao ry Kristy. Kristianina avy malala, miditra amin'ity herinandro lehibe amin'ny tantaram-pamonjenantsika isika amin'ny alalan'izao fankalazantsika ny alahadin'ny sabakazo izao, izay andinintsika ny fizalian'ny tompo. Ary dia izay raha teo moa no fiantsoana an'ity alahady ity, alahady fizalian'ny tompo. Aserovantsika ny idiran'i Jesoa tamboninahitra tao Jerosalema ka mitondra azy miditra amin'ilay herinandro lehibe izay sarosika isataona satria loharano sy fototra ny famonjenantsika. Araka ny averimberintsika matetika ry kristianina havana, dia tsy hoe mahasiary fotsiny ny zava-nitranga tamin'izay fotoana izay isika rehefa mankalaza tahaka izao, fa noho ny asan'ny fanahy masina sy ny fanentanany dia afaka mivelona azy tanteraka isika. Ary izay ny anton'ny fiomanana izay sarobidy tokoa, satria ny ivelona n'izao vanim-potoana lehibe izao no anampy asika hihiditra bebe kokoa amin'izay famonjena izay. Ka izany no ireny eglizy anentananantsika ary amin'izao herinandro masina izao. Misy akony manokana ny fankalazana ny fototry ny famonjena antsika amin'izao fietrehantsika ny sinota izay ametrahantsika an'izay fandalianam-ponoana izay ny EOV Eglizy Olo Velomin'ny Batemy, ilay batemy mahatonga antsika ho zanak'Andriamanitra miombona, mahatonga antsika ho fianakaviam-ben'Andriamanitra miara-dalana ka
ka mandray an-tanana zary misionera tabernakla velona koa aingany izao fankalazantsika ny herinandro masina izao atomboka sika amin'izao fidiran'i Jesoa ao Jerosalema izao atonga sika koa hiditra bebe koa amin'izay sinoda izay zay atehsika amin'izao tapany faharoa izao ary indrindra moa isika zay vo avy ny akatra tany tendrombohitra Montagne de France nanao fivahinina masina ka aingany mba hampiakatra ny fiainantsikasika ka ko ao amin'i Jesoa ka lay sampakazo eny amin'ny tanantsika iny dia manambara an'izay fivelomantsika ny maha kristianina sika izay ka hiaradia amin'i Jesoa isika hiditra amin'ity herinandro masina itika ampanjaka an'i Jesoa amin'ny fiainantsika satria izay indrindra no ankalazain'ny vahoaka tao Jerosalema nandray an'i Jesoa ka ho mpanjaka sika tokoa izy sy araka izao fomba fijerin'izao tontolo izao anefa izay mpanjaka manjakazaka mamoritra fa ny mpanjaka Jesoa ary zay ny tsy ho azon'ny olona fa noho ny asan'ny fanahy masina dia azosika mpanjaka tokoa i Jesoa fa mpanjaka manompo ary mahafoy ny ainy ho an'ny diany ka isika ary eny an-tanantsika eny ny rafindrofia ny sampakazo miorakoraka ny vahoaka ka nanao hoe hozana hozana dia isika koa dia aomposika ao midera sy manome voninahitra an'Andriamanitra ary sy aompo ihany fa amin'ny fiainantsika ary zay no kendresika amin'izao sinoda izao ary mitodika aminareo tanora manokana satria miangavianareo ho andron'ny sinoda ity andron'ny sampakazo ity eto anivon'ny diosezy ka hiarahnareo hiara-dalana ianareo tanora hiaraka amin'i Jesoa ka engany hifanozo amin'i Jesoa ianareo satria hififanozoana amin'i Jesoa io ihany no mampiova ny fiainantsika ary ampiova ny fifandraisantsika samytsika ampiova ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra ampiova ny fifandraisantsika amin'ny zava-boary ary amin'izao tapany faroan'ny sinoda izao didinisika manokana izay fifandraisantsika amin'ny zava-boary izay mba isika ary no hiaro ny zava-boary fa sy anapotika ary indrindra hiverina amin'ilay vocation isika voalohany araka ny naharen'Andriamanitra azy napetraka Andriamanitra ao amin'ny sahany edena isika hiambina azy hikarakara hikolokolo ka engane isika tanora amin'izao fotoana izao mba samy asapany izay ka hiaro ny tontolo iainana hiambina mba sy potehina io tontolo iainana io fa araka ny averimberintsika izay mandoro tanety mamony taranaka satria manapotika ny ho avy izay ka izay indrindra ary ry kristianina ava malala sarovy fa rehefa mahomby ny asa tantera isika dia sy misahatra isika ny mioby ary midera sy manome voninahitra an'Andriamanitra fa indrisy kosa rehefa tonga ny fotoana izay manaherana dia fantatra sika fa ilozan'olona ka raha i Jesoa ary miditra ao Jerosalema dia midika koa fa miditra amin'ny famonjenantsika izy manomboka amin'izay fankalazana ny fidirana ao Jerosalema izay ny herinandro masina izay hovakivaky isika hoe noho isika sarary ny tenin'Andriamanitra vakina amintsika mandritra izao vanim-potoana lehibe izao ary ho alalinisika satria io tenin'Andriamanitra io no manampy asika ampiny ny fanahy masina hiditra bebe koa amin'izay famonjenantsika izay ny fidiran'i Jesoa ao Jerosalema dia manambara ihany koa fa tsy mb'Andriamanitra lavitra tokoa no andriamanitsika fa Andriamanitra miditra tanteraka amin'ny fiainantsika miara-dalana amintsika ary izay ny mahasarobidy an'izao sinoda ataosika izao ka i Jesoa miditra ao Jerosalema dia manambara fa miditra amin'ny fiainantsika izy ary tsy iza onzao ny Jerosalema fa ilay Jerosalema midika hoe tanàna masina tanàna ny fiadanana dia izy ihany koa miditra amin'ny tanàna antsika miditra amin'ny fiainantsika ka anafaka asika amin'ny
izay mamatopatotra sika ao amin'ny tananantsika ao ka hanovan'ilay fifandraisana araka ny lazaisika teo, fifandraisana araka ny naharian'Andriamanitra azy, ny fifandraisana amin'ny zavaboary, ny fifandraisana isika samy olombelona ary ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra. Ampiavana antsika izy, ampimona antsika izy ary hitondra antsika amin'ilay fiadanana izay matimatesantsika ary irisika. Re kristianina havana, nidikan'izao fitazonantsika ny sampakazo izao tokoa ary araka nambarantsika teo am-pendohana dia mamitina an'izay voalazantsika izay ka manambara ny finoantsika amin'i Jesoa isika, izy ilay hiditra amin'ny fiainantsika ka engany ho sokafantsika tokoa ny fotsika, ny fiainantsika, ny fiainan'ny fianakaviana eglizy kely, ka hitoetra ao am-posika tokoa i Jesoa, ka hifanojo amin'i Jesoa isika, ka izay fifanojoana amin'i Jesoa izay, izay fifampitrahofantsika amin'i Jesoa izay no ampiovantsika, ary izay indrindra no ambaran'ireo tenin'Andriamanitra amintsika amin'izao alahadin'ny sampakazo izao. Ny vaky teny voalohany dia nitantarany Izaia mpaminany manambara fa i Jesoa dia sy lavitra sika, fa eo anivontsika ary nandray ny rofontsika rehetra izy ary manompo asika. Tsy nafeniko tamin'ireo nandasa ahy ny tavako, ny sorako ary fantako fa sy homenatra ao, izay no ambarany Izaia mpaminany ary izay no tanterainy Jesoa eo amin'ny hazo fijaliana. Ny Andriamanitsika tokoa dia Andriamanitra nandray ny rovontsika rehetra, satria Andriamanitra eo anivontsika, izay rehetra mahamenatra antsika dia ny fahotana dia ny resino azy, satria fitiavana izy ary fahafoizana manontolo. Fampianarana velona ho antsika ary izany ka aza matahotra isika miatrika ireny adim-piainana sy fanapotehana isan-karazany ireny, aoka isika ho vavolombelona sy atahotra sy homenatra anambara mandrakariva ny finoantsika ary indrindra avoitena ho an'ireo namantsika. Manamafy izany koa masin-dapoly amin'ny vakiteny faharoa amin'ny taratasy no an'ny Filipianina ka milaza fa nanaiky ny lasaka farany ambany Jesoa mba handray asika rehetra ka ampiakatra asika, ampiakatra ny fiainantsika ho fiainana mendrika ny zanak'Andriamanitra. Hoy indrindra masin-dapoly mamitina izany rehetra izany, manana ny toetra mahaandriamanitra azy tokoa Jesoa, nefa sy no heveriny ho izay no zava-dehibe fa nialany izany ka naka ny fomba ny mpanompo izy mba hanandratra asika ho zanak'Andriamanitra. Fampianarana ho antsika izany ka aokary hodinintsika sara amin'izao fidirantsika amin'ny herinandro masina izao, ary indrindra ho asika tanora izay miatrika amin'izao sampakazo izao matetika manko. Io toetra asika io no asongadintsika ka hanilikilika isika ny hafa. I Jesoa izay manana ny toetra mahaandriamanitra azy sy nataony ho zava-dehibe izany hoy masin-dapoly fa nialany azy ka niombona tamintsika izy mba hanavotany antsika, ary izay no lalana ny fanavotana antsika, aoka isika anana an'izay fanetretena izay na ny fifandraisantsika amin'ny zavaboary, na ny fifandraisantsika amintsika samintsika, na ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra, satria sy misaraka amin'ny fanetretena ny marina ka lavitra amin'izay ny fitsarambela sy ireny fanefenana sy ny vandivandy ireny, ka fifandraisana marina tokoa ny fifandraisantsika. Ry kristianina havana, miditra amin'izao herinandro masina izao sika ka hokary anana an'izay fanetretena ho mpanompo anasoan'ny hafa, ka atonga ny famonjena eo nivo ny fiainantsika andavanandro. Ny evanjely androany dia lavabe ary izay no mahatonga azy olona maromaro no mamaky azy, sy hoe manao sarimihesika isika na manao tantara ansehna, fa matoa misy fomba hafa no hamakina azy mba hivelomantsika azy bebe kokoa. Ry kristianina havana, tiko no misintona an'izay sika mba hitatsika eo ampamakina sy mpianona n'io evanjely io, fa maro ny sokazon'olona, maro samihafa i olona nanodidina an'izay fotoana nanameloana an'i Jesoa izay, ka fanontaniana
tiako apetraka amintsika ary ry kristianina havana, satria ireo sokajon'olona ireo de sy hoe sokajon'olona samihafa fa lay olona izay nihika hoe ozana ozana, io ihany koa no mbola manao hoe fantsio fantsio. Ka aiza amin'ireo ary isika sokajon'olona aiza ny tena misy asika, satria tahaka ny Piera izay fantatra asika fa tena nilaza misy fa hifikitra amin'i Jesosy dia endrisika fa nandaha intelo, i Judasy izay hitasika izay mpianatra natsoan'i Jesosy dia nivadika taminy ihany koa, aiza amin'ireo olona maromaro ireo ary no misy asika nitoerantsika anjarasika ary amin'izao fanomboasika ny herinandro masina izao no mandiny tena. Voavy nankalaza ny pelerinage tany amin'ny Montagne de France sika hitasika avy teny ambony teny ny tanànantsika, ka amin'izao asain'ny eglizy sika hiditra amin'io tanànantsika io, hiditra amin'ny fiainantsika io, karaka ny voalazan'ny masinday Paoly tokana ny lalana nentin'i Jesosy namonjenantsika dia ny fanetretena sy ny fanompoana, ka raha te hanova ny fiainantsika ary sika ho fiainana misy fiadanana, Jerosalema, hanova ny titananantsika ty Jerosalema, tanàna masina, tanànana fiadanana, dia aoka ary ahafoy ary hanompo isika ka amin'izay hivelona amin'ilay vocationntsika araka ny naharen'Andriamanitra sika hatramin'ny voalohany, araka ny voalazantsika teo dia zinona fa ny fifandraisantsika amin'ny zavaboary, ny fifandraisantsika samitsika ary ny fifandraisana amin'Andriamanitra dia irindra araka ny naharen'Andriamanitra azy. Ary aro de ary ry kristianina ava malala, izao herinandro lehibe izao mba hanatonantsika bebe kokoa ny fahasoavan'Andriamanitra, andraisantsika bebe kokoa ny fahasoavan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny sakramentany, ny fampiavanana, ny kofesy, ary matoky aho fa miezaka manatanteraka izany ireo prehitrasika mba hahafahatsika manova ny fiainantsika ho fiainana araka ny sitrak'Andriamanitra. Ka inona tokoa moa no dikan'izany hoe fiavanana izany? Lay fiavanana dia sy lay fiavanana aterokalao fa fiavanana maimaim-poana nataon'i Jesosy, ka raha miara-maty amin'i Jesosy isika amin'ny fahotana dia miavana amin'Andriamanitra, ka raha miavana amin'Andriamanitra isika dia miavana amin'ny mpiara-belona amintsika ary miavana amin'ny zavaboary, ary dia izay ny paka ka hitondrantsika amin'ny tena fiadanana, ka zary fiadanana Jerosalema tokoa ny tanànantsika ary ny fiainantsika eo anivon'ny fiainankaviana eglizy kely dia ahazo an'izay fiadanana izay, ka fiavanana mifototra amin'ilay fitiavana sy misy takalo nampianarin'i Jesosy asika, ka engany hiara hiditra amin'i Jesosy ao Jerosalema isika, ka hiara hisangana aminy tokoa, ka ao Jerosalema vaovao tokoa no hiainantsika ny batemy izay voavozisika amin'ny sabosy masina ny tokony ataosika tamin'ny batemy, dia batemy ivelomantsika miaraka amin'i Jesosy ary miaraka amin'ireo manodidina antsika. Ry Masin'i Maria reno, niara-dalana tamin'i Jesosy ianao, hiaraka aminay koa mandritra izao herinandro masina izao, ka engany izahay fandrindra ireo tanora mba hiova tokoa izahay, andray an'i Jesosy, andray ny fahasoavana amin'izao firosoana lalindalina koa izao fandrindra amin'izao sinoda izao, ka tonga anay koa ary ho mpamafy fiavanana sady kristianina no malagasy, ka ho fiarahamonina Jerosalema vaovao tokoa ny fiarahamonina misy anay, fiarahamonina anjakan'ny rariny sy ny hisiny. Masinday Josefo enao lehilahy marina, engany anao anabeanay, ka izoro vavolombelon'ny marina izahay fa araka ny averimberina matetika sy mahantra arena Madagasikara fa mahantra olo marina, aoka tanteraka izany amin'ny anarany ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina, amen.
sy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sy isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no izy ko atsika isandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Diploa ton cœur et bien nous sauver. Délivre-nous de tout. Fasisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka aminy. Fasisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka aminy. Fa olo raika tokotra isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevo, ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara nanolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy de sambatra tsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiregny, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Rabarson eto amin'ny radio compagnie. Yeah.